Ie dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra tonga eto amin'ny chaîne androany. Ie, miteny gasy aho androany satria araka ny io titre hitanareo ambany io dia ny tag The Malagasy Tag no atolotra anareo androany. Ity tag ity dia hitako teo amin'ny chaîne-n'ny The Doll Beauty, youtubeuse française izy io fa saingy algeriana no no tena fiaviany. Dia maninona moa ity izy teo? Dia nanao an'io tag io izy amin'ny teny algeriana dia hitako hoe mahafinaritra be ilay izy. Dia nadikako amin'ny teny gasy ireo fanontaniana izay nisy teo amin'ny izay tao amin'ilay tag izay. Dia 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 hoy za hoe andeha ataoko amin'ny chaîne-ko izy ity. Dia dia izay nahatonga ahy nanao an'ity tag ity. Dia au moment où hay dia ie hifonako dia mialoha aloha raha toa ka misy hoy isika gasy izay hoe teny vary amin'anana satria fahazarana fotsiny ilay izy. Dia lasa ohatran'ny hoe miteny frantsay aho dia indraindray misy mot misy teny teneniko amin'ny teny frantsay. Ie, dia ie eo teo amin'ny fotoana hoe andeha handefasako an'ity vidéo ity aho amin'izay aho, andeha hi-tourner-ko moa izany fa tsy hoe handefasako e. Hi-tourner-ko an'ity vidéo ity amin'izay aho dia hoy za hoe ah mety efa nisy gasy nanao an'ity tag ity fa andeha hitady aho. Dia dia tonga dia notapeko ilay izy an, dia tonga dia nisy i Faniry la réservée sy i Gasy Fashion no nanao anazy. Dia za nieritreritra hoe efa abonné amin'ny chaîne-n'i Gasy Fashion aho kay moa izany tsy abonné aho fa manana chaîne roa kay izy an, dia ny iray amin'ny teny gasy dia ny iray amin'ny teny frantsay dia faly be aho nahita an'izay izay hoe chaîne vaovao hitako izay, tsy vaovao intsony moa izy fa vaovao amiko dia dia izay dia faly aho nahita an'izay dia za zany izao ny cent quatre-vingt-dixième abonné an'i Gasy Fashion dia ie faly be aho. Dia efa hitako izany dia nojereko ireo tag ireo dia misy fanontaniana anankiray fotsiny ohatran'ny hoe tsy tsy mitovy amin'ilay ilay nataoko dia eny e fenoiko ato ihany moa izany izy io an. Dia raha tianareo ny ity ity tag ataoko ity an dia aza adino ny mametraka j'aime. Ataontsika hoe j'aime ihany izy na amin'ny teny fran- amin'ny teny gasy ary ity vidéo ity. Dia somary aza omena tsiny koa aho raha hoe hafahafa kely aho satria sambany aho no hoe hiteny gasy amin'ny vidéo izany na dia hoe miteny gasy ary andavanandro aho. Dia sambany be aho no miteny hoe miteny gasy rehefa amin'ny vidéo dia izay mahatonga anahy ohatran'ny hoe hafahafa kely angamba. Dia ie, dia aza adino ihany koa ny mi-s'abonner amin'ny chaîne raha toa ka ianao ka mbola tsy abonné satria tena mi-par- tena ahoana moa izany, ao anatin'ny fotoana tena hoe manao vidéo foana isan-kerinandro izao aho aloha hatreto an, dia manasa anao hitsidika ny chaîne sy hi-s'abonner amin'izany chaîne izany, aza adino ihany koa mametraka commentaire eo ambany eo. Dia izay ary no ela fa andeha ho val- ho vakintsika sy ho valiantsika ireo fanontaniana anankivalo izay misy ato anatin'ity tag ity. Ie, dia atombokintsika ary ity tag ity e! Hay saika adinoko ihany koa nanao fiakanjo ohatr'izao aho, nanao volo ohatr'izao moa izany surtout e! Satria tsy afa-miala amin'ny gasy ny randrana typiquement malgache, eny e, tsy tena hoe malgache nanao anazy fa izany hoe gasy tena mirandrana, tena hoe gasy izany tena hoe mirandrana. Dia dia tsy tena izao koa no hoe typiquement malgache fiakanjo satria misy foko be dia be eto Madagasikara dia samy manana ny fiakanjony fa tiako fotsiny hoe mba nanao ohatrohatr'izao aho izany mba hanamarihana an'ity tag ity e. Dia izay hanomboka amin'ny fanontaniana voalohany isika raha tsy izay manko lasa be resaka be loatra. Ie, fanontaniana voalohany an, inona ny hira gasy tena hoe tianao sy ankafizinao? Dia hira anankiroa no nosafidiako satria tena ireo hira anankiroa ireo tena henoiko be foana izao sady tena mamiko tena mamiko tena hoe chanson coup de coeur-ko ilay izy. Ie, tsy avadiko amin'ny teny gasy fa anjara lasa miteniteny foana aho fa ie, izay tena chanson coup de coeur-ko ilay izy an. Ny anankiray hainga vao haingankaingana dia ny anankiray efa elaela fa mbola mamiko be foana hatramin'izao an. Ny voalohany an, hiran'i Arna, Arna Maneva ny titre-ny an. Tena tiako be na ilay cadence an'ilay izy na ilay na ilay rythme an'ilay izy moa izany an, na ilay na ilay tonony an, na ilay mpihira koa tena tiako be faran'izay tiako be i Arna, tena mankafy Arna be aho an. Dia izay, andeha ampianako anareo ary ilay izy aloha an. Dia apetrako ao amin'ny barre d'info amin'ny inona ny filazana an'izany e, ilay barre d'info ao an ny ny lien an'ity rohy, rohy amin'ny teny gasy, ny rohy an'ity hira ity dia afaka jerenareo hatramin'ny farany ilay izy fa ampianoko kely anareo fotsiny aloha. Ie, raha henoiko hatramin'ny farany ireto hira ireto dia angambany aho dia eto dia eto foana fa aleo ajanontsika hatreo. Dia tena tiako be mihitsy iny an, iny hira iny tena mampandindihy be anahy foana mihitsy, tiako be mihitsy. Dia hira fanindroany an, Ilay Nosy, reprise izy ity, reprise nataon'i Isa Roatelo an, fa hiran'i Mahaleo ilay izy. Dia ilay reprise ohatran'ny hoe tiako be mihitsy ny azon'ny vavivavy kokoa angamba. Dia moa Isa Roatelo koa moa mpihira tena faran'izay tiako be dia dia ampianoko anareo. Moa ilay izy koa miresaka an'i Madagasikara ilay hira dia tiako be. Mampisy frisson be anah mihitsy ny mihaino an'izay hira izay, tena faran'izay tiako tena tiako be izay hira izay an! Asa raha mitovy amiko ianareo, teneno anah ao amin'ny commentaire ao! Fanontaniana faharoa dia hoe inona ny sakafo gasy an tena tianao indrindra, ankafizinao indrindra? Dia satriko dia satriko mihitsy ny hiteny eto hoe tiako be daholo satria angamba ny gasy rehetra dia miombon-kevitra amiko fa hoe matsiro reto ny sakafo gasy. Tena matsiro be ny sakafo gasy na ny vahiny ary angamba no tena mitolagaga rehefa tonga eto amintsika eto hoe matsiro ny sakafo gasy. Dia angamba nosafidiako voalohany an, eny na gasy fashion ary niteny hoe ny ravitoto sy henakisoa reto dia tena matsiro ary izay anisan'ny tena tiako tena matsiro be loatra izany. Dia asiana lasary voatabia kely tena oay e, matsiro be angamba izany. Tsy angamba fa tena matsiro e, izay. J'ai un tena saika hiteny frantsay aho, loza be. Dia ankoatr'izay an, ny voanjobory sy henakisoa koa tena tiako. Za koa tena tia anana be, na anatsonga na anatsipolitra na anamamy na anandrano na ana anandrebaka, anamirebaka moa? Ie, anamirebaka na inona, tena tiako be daholo rehefa hoe anana dia asiana henakisoa. Izany hoe za zany tena tia henakisoa be afangaro an'izay fangarony eo e. Za koa tia côtelette dia asiana ovy, tsy haiko izany na typiquement malgache na tsia fa tiako be foana rehefa rehefa hoe laoka misy henakisoa angambany. Mahatsiaro an'i dadatoako izay aho fa hozy izy hoe jeneraly Khan ny kisoa. Izany hoe tena faratapony matsiro angamba no azo ilazako azy. Dia ie, dia lasa fiteninay rehefa en famille moa izany ilay izy. Dia lasa izay ny filazanay anazy. Fanontaniana fahatelo an, ilay izy manko apetrako amin'ity ry reto a. Fanontaniana fahatelo dia hoe mahay haiko ve ny mahandro anazy? Ie, haiko mihitsy ny mahandro anazy an, sady za koa za foana no manao ny sakafonay ato andavanandro. Dia tsy hoe foana e, fa mamanay indraindray moa matetika za zany no tena hoe manao ny laoka. Dia dia izay. Haiko izany mahandro an'ireny saka- izay sakafo rehetra notononiko teo izay. Dia inona indray ny pâtisserie mofomofo angamba no ilazako anazy gasy tena hoe faran'izay tianao. Ny an'i Faniry la réservée na ataony hoe dessert io an, dia avy eo valiako izay an, fa ataontsika hoe pâtisserie aloha no resahantsika. Za tena tia mofo sira be, raha ohatra ka tsy hainareo hoe inona izany dia mety hitady sary aho dia ho ataoko ato ilay izy. Na ramanonaka koa hozy ny olona dia tsy haiko hoe inona ny filazan'ny olona sasany azy fa izay ihany ny ahalalako anazy hoe ramanonaka na mofo sira. Dia izay tena faran'izay tiako be. Za zany tsy dia tia zavatra mamy ny tena marina e, tsy dia tia zavatra mamy aho dia dia rehefa zavatra masira dia ohatran'ny hoe tiako be foana. Za koa tia mofo laisoa, tia mofo laisoa be mihitsy aho. Dia ankoatr'izay, izany hoe rehefa hoe zavatra mamy mofomofo izany dia dia eh dia tiako. Dia hainao koa ve hoe no no manao an'azy ireo? Izay koa ny fanontaniana manaraka. Dia ie, haiko ny manao an'azy ireny rehefa hoe mofomofo. Hay, mofo sira kay tsy haiko ka, azafady. Mofo sira tsy haiko ny mikarakara an'azy, tsy dia mahay manao mofo sira aho, tsy haiko mihitsy manao an'azy, tsy haiko ny dosage-ny rehetrarehetra sy ohatr'izany. Dia dia izay. Dia ilay desera indray an, raha hoe voankazo dia paiso no faran'izay tiako indrindra, paiso dia mandarine. Tena tena hoe voankazo tena tiako be ireny an. Paoma koa aho tia fa mifidy paoma be aho, paoma golden izao no tena faran'izay tiako, tsy dia tia an'ireny hoe paoma vary masaka ireny aho. Raha toa ka nareo ka hoe tsy gasy dia mety sahirana be ny hahay hoe inona ary izany paoma vary masaka. Toute fa- de toute façon koa tsy tsy hainareo hoe inona ilay ilay hoe paoma vary masaka. Raha hoe tiako dikanteny eo ambany dia mbola tsy fantatro hoe inona no ho ataoko eo fa bon, izay angambany. Dia resaka hoe dessert vazaha indray ve afa mahay mahay mamboatra mahay mamboatra aho. Ie, crêpe izao ohatra haiko. Raha ohatran'ny malagasy fashion, malagasy fashion, gasy fashion moa izany e. Dia ie, mahay mamboatra crêpe aho, mahay mamboatra flan au caramel aho an, mahay mamboatra banane flambée normalement moa izany. Dia mahay mamboatra eny e, rehefa rehefa tsotsotra ireny dia haikohaiko daholo. Izay angambany. Surtout koa hoe manaraka recette moa iza no tsy hahay hoe tsy hahay hanao anazy e. Izay angambany koa. Fa raha typiquement malgache dia tsy dia misy hoe dessert amboarina loatra angamba. Ny koba angamba no tena hoe dessert ataon'ny mala- malagasy rehefa hoe fety dia tsy haiko mamboatra koba. Izay tsy haiko. Ilay koba mihodinkodina ireny. Koba fatifaty hozy ny olona. Azafady fa voadonako ilay pilier an'ilay hanina dia mangovitra ilay izy. Fanontaniana manaraka dia hoe inona ny akanjo anaovanao rehefa mamonjy mariage? Ah, efa ela be aho tsy namonjy mariage. Tena tonga saina amin'izany aho eto. Tamin'ny octobre angamba namonjy mariage farany. En plus mariage civil ilay izy fa tsy mariage religieux donc tena tena efa ela aho tsy namonjy mariage. Fa izany hoe robe mazava loatra mba miezaka mitovy amin'ny olona hozy izy gasy fashion izay. Fa tsy dia manao, izaho tsy tia manao pataloha, tena tena tsy tiako manao pataloha satria ohatran'ny hoe tsy hitako hoe tsy dia tena hoe raha hoe surtout moa hoe hamonjy mariage izany tena ohatran'ny hoe c'est c'est hafahafa be tena hafahafa be amiko. Sinon manaraka ataontsika hoe manaraka ny lamaodin'ny any ivelany angamba fa tsy ny lamaodin'ny gasy no anaovana rehefa rehefa mariage. Raha tsy hoe angaha hoe hoe thème malagasy ilay izy dia mety izay no hanao akanjo malagasy. Inona no ohabolana malagasy tena hoe manamarika anao sy iainanao isan'andro? Izaho tena tia langue be. Dia be dia be ny olona miaina an'ity hoe andrianiko ny teniko an, fa ny an'ny hafa koa feheziko. Dia hitako hoe marina be izy io an, dia sady voilà, tena ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe izaho tia langue be dia tiako mianatranatra an'ireny langue maro samihafa ireny aho. Fa malagasy tsy adinoko mihitsy. Dia dia izay, efa nisy niteny amiko ihany tany amin'ny Facebook tany hoe maninona raha mba manao vidéo amin'ny teny gasy. Dia efa nieritreritra an'izay ihany aho an, fa ohatran'ny hoe ohatr'izao aho izao ohatran'ny hoe efa hafahafa kely sahady ary ahako miteny gasy face vidéo ohatr'izao. Dia eny e, eritreretiko ihany moa ilay izy an, dia ho hita- ho hitantsika eo ihany an hoe hanao vidéo amin'ny teny gasy ve aho. Ho hitantsika eo ihany. Dia ankoatr'izay ihany koa misy anankiray an, tena hoe manamarika be anahy ao amin'ny baiboly ilay izy hoe ataoko globaliser-na be fotsiny an, hoe izy Andriamanitra mahalala ny hevitra ivelany antsika, tsy hitondra hitondra fiadanana fa tsy loza. Dia tena tiako be izay an, hoe tokony hoe tsy haihay izany fa izy efa mahalala foana ny hitondrany antsika sy hitondrany ny fiainantsika rehefa manomana zavatra foana izy. Dia dia izay tena tiako be mihitsy izay anankiroa izay. Sinon an, efa farany sahady kay! Ie. Zavatra tsisy eto Madagasikara ka tianao an, hisy eto. Bon, tena be dia be reto ny zavatra hoe tsisy eto an. Bonne politique angambany ihany koa anisany. Tsy hiditra be amin'izay sujet izay fa lasa lasa ataontsika hoe lasa resabe eo ambany eo izay resaka izay raha ohatra ka fa izay, bonne politique an. Sinon raha zavatra tsaratsara indray aleo tsy avadika amin'izany dia ireo boutique ana marque be dia be ireo tena tiako hisy eto daholo. Franchement. Na Ikea fotsiny ary misy eto dia efa tena faly be aho miresaka hoe meuble ny ao an-trano sy ohatr'izany izany dia tena tena faly be aho. Na koa hoe Forever 21. Bon, je rêve, manofinofy aho fa bon, afaka manofinofy foana. Dia ankoatr'izay koa dia tiako be ireny ilay manège faran'izay ngeza be ohatran'ireny any à Londres any à bref partout any andafy misy anazy dia tena tiako be hisy an'ireny eto an, sy ireny parc parc d'attraction ngeza be ireny ihany koa tena tiako be hisy an'ireny eto an. Ie efa misy ny douze eto dia ohatran'ny hoe mba any amin'ireny ianao fa na izany ara tiako tena hoe mba tena izy tena izy no atao eo. Dia zay, zay angamba no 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 zay no question ato anatin'ity ity tag ity ie. Dia raha toa ka tianareo izay araka izay teneniko teo izay dia aza adino manisy j'aime. Dia ankoatr'izay ihany koa ny mi-s'abonner amin'ny ity chaîne-ko ity. Dia misaotra anareo ary nanaraka hatramin'ny farany a. Teneno anahy ihany koa amin'ny commentaire hoe inona ny tag tianareo ataoko na vidéo tianareo ataoko ihany koa. Araka ny teneniko teo hoe manao vidéo, miezaka manao foana aho izany amin'izao fotoana izao dia dia teneno anahy ao hoe inona no tena tianareo ho ataoko. Ankoatra ny tuto maquillage s'il vous plaît, tena tena iangaviako aza aza angatahana manao an'ireny aho satria tena nanjary lasa ohatran'ny hoe manoro vohana anareo eo aho raha sanatria. Fa mbola hianatra aho ka, aza manahy. Mbola hianatra an'ireny aho. Dia eny ary e, izay angamba no masaka azo natolotra fa fotoanantsika rehetrarehetra indray amin'ny manaraka amin'io herinandro manaraka io. Dia izay indray ary fa dia misaotra antsika rehetrarehetra dia mametraka ny veloma mandra-pihaona indray. Bye bye.